Esory aminareo ny fo lentika rehetra, sy ny fahavinirana, sy ny fahatezerana, sy ny fitabatabana, sy ny fitenenan-dratsy, ary ny lolompo rehetra. Efesiana toko faha-4, andininy faha-31. Indraindray isika dia alaim-panahy hanakivy ny hafa, hanakiana ny hafa, eny hanome tsiny mihitsy aza. Indraindray dia miafara amin'ny fitsarana izany. Eny na dia izay rahalahy akaiky indrindra aza dia iharan'izay fitsarana na fanakianana izay. Tsarovy anefa fa tsy napetraka ho mpitsara isika. Tsarovy fa tsy napetraka hanakiana ny hafa isika fa tsarovy fa ny Zanak'Andriamanitra ny fitsarana. Manoloana izany indrindra dia aoka isika tsy hitsingoloka na hitsikera ny fahalemen'ny namantsika. Aoka tsy isika indray no hampitombo na vao mainka aza hanitatra izay mety fahadisoana hitantsika amin'ny namantsika. Mahafinaritra mantsy ny fanambaran'ny Soratra Masina ary Kristy mihitsy no mampahatsiahy antsika amin'ny Matio toko faha-25 andininy faha-40 manao hoe araka izay efa nataonareo tamin'ny ireto rahalahiko kely indrindra ireto no efa nataonareo tamiko. Mampieritreritra izany manao hoe aoka ny ataontsika izany. Aoka izay rehetra tanterahantsika amin'ny manodidina antsika dia tsarovy fa tahaka ireny amin'i Kristy ireny no anaovantsika azy. Eto izany dia mitaona antsika Kristy, ny voalohany indrindra dia ny hoe aoka hijery ny amin'ny toenantsika isika. Hijery tsika fa ny fahadisoantsika, inona no tokony amboarina, inona no tokony ahitsy, inona no tokony ho havaozina eo amin'ny fiainantsika. Faharoa dia ny hoe aoka hikatsaka fifanarahan-tsaina amin'ny rahalahy isika, izany hoe tsy hanakivy, tsy hanabaty, tsy hahatonga azy ireo haratra noho ny fanomezan-tsiny na fanakianana ataontsika. Tokony isika mihitsy aza no hampahery, hampitraka ary hitondra azy ireo eo amin'ny fampaherezana. Izao no antso ataon'ny Baiboly manoloana izany antsoina hoe fihetsika na tokony ataontsika amin'ny rahalahintsika izany. Ao amin'ny Petera voalohany toko fahatelo andininy fahavalo dia izao no lazainy, Mifangatava tahaka ny mpirahalahy, mifankatiava tahaka ny mpirahalahy. Aza adinoina fa tsy voatery ho iray tampo ara-bakiteny isika, fa ny tiany ambara dia izao, aoka ho tena fifankatiavana marina no ifampitondrantsika. Amin'izay fotoana izay, dia lazainy mihitsy amin'io toko sy andininy io ihany ny hoe mamindrà fo, manetren-tena. Izany hoe na eo aza ny fahalemen'ny rahalahintsika, dia aoka hamindra fo isika. Aoka hanana fahalemem-panahy isika, satria tokony ho hita eo amintsika amin'ny maha zanak'Andriamanitra antsika izay fifankatiavana izay. Tsy tokony ho hita akory ny mety hoe fanaratsiana na fialonana na fankahalana, fa amin'ny maha zanak'Andriamanitra antsika dia tsarovy fa tokony ho hita izay antsoina hoe fifankatiavana firahalahiana izay. Ny azo dia izao, tiany isika raha manaraka ny fenitra ambony tokony ho arahantsika. Manomboka izao, amin'ny maha zanak'Andriamanitra antsika, dia tokony hifampahery isika, hifankatia isika ary haneho izay firaisam-po eo amin'ny rahalahy izay. Ndao isika hivavaka ny amin'izany lesona sarobidy izany. Misaotra Tompo ô ny amin'ny teninao. Mampahafantatra anay fa tokony tsy hitsara ny hafa izahay, tokony tsy hanome tsiny ny hafa izahay. Tompo malala ô, amin'ny anio ity dia meteza hamboly izany ao am-ponay tsirairay avy ka ho toetra mampahery, toetra feno firaisam-po ary toetra maneno voninahitrao no asehonay amin'ny manodidina rehetra, mba ho tsapan'ny olona fa zanakao izahay tsirairay avy. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen.